La 4G Batelma vous présente Nivava. Mikadona tanindrazana androany kardinaly tsara azona Désiré taorina nanendrena sy nananganana azy io kardinaly tany Roma. Manentana ny rehetra hiady amin'ny ratsiny kardinaly nandritry ny fandraisam-pitenenany tamin'ity androany ity. Samy niezaka nanalantena ny tompona ndraikitra voakasika manoloana ny raharaha famarotana ny CEG Analamahitsy. Raha toa ka tsy tonga tamin'ny fotoana ny valandresaky ny mpanao gazety androany ny mpitatana eo anivon'ny ministeran'ny fanabezam-pirenena. Laza kosa ny tompona ndraikitry ny komuna Antananarivo renivohitra fa tsy namatotra ny tany misy ny CEG Analamahitsy io. Taorinan'ny rivotra bomba lacrymogène sy ny fifandonana teo amin'ny mpianatry votivorona sy ny mpitandro filaminana omaly. Ny sesisesin'ny fanehoan-kevitra nataon'ireo mpisehatra amin'ny lafin'ny fampianarana sy miaro ny zon'olombelona. Trano misa 440 ao Ambolitara, komuna Ambomanga kely no narodan'ny orinasa tsy miankina iray herinandro lasa teo. Raha ny filazan'ireo izay niaran'izany. Fandrodanana izay tsy nisy fampahafantarana melo raha ny fanazavana azo. Eo amin'ny maresaka iraisampirenena kosa indray notendren'i Donald Trump ho filohan'ny fitsarana vaovao i Brett Kavanaugh, fanendrena izay azo lazaina ho ampiova ny fitsarana any États-Unis. Nandinindreo avetrany arana ho afaka fotoana foy. Miaraba tompo-kilasy tomboko vafotaona ny vaovao eto amin'ny Kolo TV amin'ny ety alina etika manasanao ary anaraka izany tontolo ny finoana avy hatrany no hanomboantsika ny vaovao dia ningadona an-tanindrazana androany kardinal tsara azona Désiré taorina nanendrena sy nananganana azo kardinaly tany Roma. Manentana ny rehetra hiady amin'ny ratsy ny kardinaly nandritry ny fandraisam-pitenenany tamin'ity androany ity. Yves Richard. Tamin'ny 3:10 folakandro no nigadina tetsy amin'ny serana amin'ny mpiara-manidiny vato ny kardinaly son excellence tsara azana Désiré taoriany nanendreny ny paparay masina azo kardinaly tany Roma ray volana lasa zao. Zava-dehibe ny navoatendry azo kardinaly raha ny fanazavana manapirofo ny andraikitra sy ny anjara toerany Madagasikara mahakasika ny raharaham-piangonana manerana n'izao tontolo izao. Namafisiny nandritra ny fandraisany mpitenenany ny fiadiana amin'ny ratsy sy ny fivoizana ny fahamarinana indrindra manoloana ny zava-misy lalovan'ny firenena ankehitriny. Teny manenta nofidiko hatramina pretra tazomoko na eveka dia ny hoe aza manaiko resy ny ratsy fa reseho amsoa ny ratsy ary mbola tanako amin'izao mahakardinaly Madagasikara izao koa manentinareo ary manentany malagasy rehetra ndao iaraka iady anohitra ny ratsy ary kely soraka amin'ny fanaovana ny tsara. Ny famelantsika ny ratsy anjaka no manimba ny maha-olombelona antsika sy manapotiky ny firenentsika. Isika menakavy ihany koa ny tompona andraikitra amin'ny fahavoazantsika izao ary sika ihany koa no afaka magnarina ny fiainantsika amin'ny alalan'ny fibebantsika. Namafisiny artseveka n'Antananarivo fa didy maro sarotra no miandry ny kardinaly na izany mahakasika ny raharaham-piangonana na ny raharaham-pirenena. Faly manolotra anao anefa ny firarian-tsoa sy ny sodrano mba hanananao fahasalamana matanjaka tsara. Fahazavan-tsaina mavitika tokoa satria sarotra ny asa miamby anao eto amin'ny firenentsika kanefa tsy eto ihany io fa maro ny andraikitra izay napetraka aminao eo amin'ny sehatra izay iombona ny fiangonana maneran-tany. Tompona ndraiky mpanjakana ambony sy tompona ndraikitra avy amin'ny fiangonana katolika manerana ny dioseze eto Madagasikara sy avy any ivelany maro no tonga nanotrona ny fahatongavan'ny kardinaly. Mpino katolika sy vahoaka marobe ihany koa
nontsena azy tamin'ny fomba makotrokotroka nanomboka teny amin'ny serana ny mpiara-manidiny Ivato sy ireo lalana nandalovan'ny kardinaly. Mahakasika ny fanatontosana ny fifidianana kosa indray dia tsy misy afa-tsy ny fanarahan-dalàna no ahafahana miandrara fifidianana madio sy mangarahara ary ekeny rehetra isorohana ny krizy politika vokatry ny fifidianana ankoatry ny HCC mody mitodika any amin'ny CENI ihany koa ny mason'ny mpisehatra sy ny mpanara-baovao rehetra ankehitriny Fezo Ravaly. Ao anatin'ny fikarakarana sy ny fanatontosana ny fifidianana filoham-pirenena ny volana novambra izao, mandra-pivoaka ny vokatra ofisialy mitodika any amin'ny CENI sy ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny mason'ny mpanara-baovao. Sehatra maro no efa nanao manairana sy antsoavo ny tokony isiany ny fanarahan-dalàna amin'ny fanatontosana ny fifidianana isiany ny fatokisana ireo rafitra miandraikitra izany. Fa eo ihany koa ny ahatonga ny fifidianana madio sy mangarahara ary eken'ny rehetra. Tahaka izao ny fanazavan'ny mpapaka tenin'ny CENI raha nanontaniany ny mpanao gazety androany. Anisan'ny hoe ifotoran'ny fanentanana ataon'ny CENI ny fampahafantarana ny lalàna ny fifidianana mba ahafahan'ny olona mahafantatra hoe inona ny zavatra ara-dalàna sy tsy ara-dalàna. Ka ny CENI zany dia vonona mihitsy amin'ny fampiarana amin'ny antsipiriany ny lalàna izay misy. Ny atipisin'ny CENI dia ikarakara fifidianana araka ny lalàna velona sy ny lalam-panorenana. Izay zany ny tena mibaiko ny CENI ka izay indrindra no antony mahatonga anay hoe ahoana ny ahafahan'ny olona mahafantatra hoe ara-dalàna io sa tsy ara-dalàna sy ny mba hanarahan'ny olona n'ilay lalàna ihany koa dia ny fampahafantarana azy. Raha tsy ahivina ny fiarahamonim-pirenena toy ny KMF Knoe ny antoko sy vondrona politika ireo mpanjinika ny fiainam-pirenena dia samy efa nilaza ny tokony hanarahany tsirairay ny lalàna velona amin'ny fanatontosana ny fifidianana, indrindra ireo tompon'andraikitra mpisehatra mivantana amin'ny fikirakarana raharaham-pifidianana isorohana ny krizy politika mety ateraka izay fifidianana izay raha toa ka tsy eken'ny rehetra ny vokatra. Tamin'ity andro an'ity niroso tamin'ny fanofanana ireo tompon'andraikitra ny fanentanana eny anivon'ny distrika mandrafitra ny fifaritana ny Antananarivo teo aloha ny voamiera Mahaleotena misahana ny fifidianana. Anatanteraka hetsika eny Ambohijatovo indray ny alakamisy ho avy izao. Ny eo anivon'ny Solidarité syndicale de Madagascar tsy mihaino ary tsy mirarahana izy syndicale ny fanjakana antony anatanterahana indray ny hetsika hoy ny fanavahan'ny SSM fanadiniky onina saina. Iverina anatanteraka hetsika eny Ambohijatovo indray ny Solidarité syndicale de Madagascar ny alakamisy 12 Jolay izao. Izay no nambaran'ireo mpikambana eo anivon'ity sendika ity ny hariva teo tetsy amin'ny tranom-pokon'olona Analakely. Ny tolonantsika sendika zany dia zavatra tsy mbola vita akory satria mbola tsisy azo ny zavatra nangatahana sy ny zavatra nitakina. Ka mbola ny fanohizana azy no sy anamafisana azy ny zavatra tena kendrentsika amin'io andro alakamisy io. Ka manentana antsika rehetrarehetra fa zava-dehibe mba hanambaratsika ny hery fa hoe misy sy ilain'ny firenena ary eken'ny firenena mpitondra ny fisian'ny sendika eto Madagasikara. Ary raha ohatra ka vonona tena handray andraikitra amin'izany ny fanjakana tsy fanantenanam-bava ny takin'ny sendika fa tokony mandray didim-panjakana mba ilazana fa tena hanao izy. Vokatry ny tsy fihainoan'ny fanjakana ireo fitakiana sendikaly no antony anatanterahana ny hetsika ny alakamisy izao raha ny fanazavana. Natao ary reny hetsika lehibe reny tamin'ny alakamisy zoma dia nanantena ny sendika hoe tena mijery ny mpiasa ny mpitondra amin'izao fotoana izao. Nefa dia hatramin'izao mbola tsisy zavatra mivoaka mihitsy tsisy hoe inona zany mba farazana andraikitra hita nataon'zareo dia izay no mahatonga ny hoe mbola mitonitolona ary anentanana ny mpiasa rehetra na ny famerenana ny mpiasa reny voaroko reny fotsiny ary dia tsy mba misy mihitsy hatramin'izao hoe iny fa niverina. Mpampianatra, mpitatitra, mpiasa-panjakana eny anivon'ny ministera, mpiasa amin'ny orinasa tsy miankina, olom-pirenena ireo no isan'ny andrasan'ny Solidarité syndicale de Madagascar amin'ny hetsika ho tanterahana eny Ambohijatovo ny alakamisy ho avy izao manomboka amin'ny 9 maraina.
Mahakasika izay hetsika syndikaly izay hatrany dia ny famaliana ny fitakiana tadiavin'ireo mpampianatra ihany no vahaolana amin'izy ireo. Tsy nahafa-po ny vahaolana natolotry ny fanjakana itoy hatrany araka izany ny fitakiana na amin'izao akatoky ny datim-panadinana izao aza raha ny fanazavana azo Mikaela Armarola. Mitoy ary mbola itoy ny fitakiana syndikaly ataon'ny mpampianatra eo amin'ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena. Vahaolana maika no narosin'ny ministera ka tsy mifanaraka tamin'ny fitakiana zato isan-jaton'ireo mpanabe manao ny fitokonana. Manam-pitsofina raha izay no ilazana azy ho iatran'ny fanazavan'ny sendika ao anatin'ny mandatehezan'ny fanabeazam-pirenena. Tsy ireo mpanabe ihany koa no nanao ireo taratasy-panadina-mpanjakana izay voalaza fa hivoaka Tsoatsy. Miala tanteraka amin'ny ministera ireo sendika maro ireo raha toa ka misy ny tsy fahombiazana izany. Mbola tsy mahafa-po hatreto ny valin'ny fitakiana tsy mbola misy mangirana noho izany manamafy ny tolona manerana Madagasikara isika rehetra ary tsara tsy pihana sy amafisina amintsika ihany koa fa ny fitondram-panjakana dia tsy maintsy hanao izay fomba rehetra hamerenana antsika any an-dakilasy fa isika tsotra ihany ny toromarika avy aty aminay dia ny any anaty pont de caisse ihany ny fetra izay isika vao miverina ny olona anatotosa ny izany fanadinam-panjakana izany ihany koa dia tsy fantatra hoe iza satria ry zareo atao Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena araky ny gazety izay novakianay dia efa miteny hoe efa misy olona hafa iandraikitra izany. Olona mbola tsy zadra raha sy mahalala ny fepetra ara-teknika anatotosana n'izany sujet d'examen sy déroulement na examen araky ny tokony ho izany no andray an-tanana ny zanakisika. Olona avy eo anivon'ny Ministeran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena ihany koa no mety hikarakara ny fanadinana ara-panatanjahantena raha ny fanazavana hatrany. Manamafy ny tsy fisian'ireo fanadinam-panjakana izay kosa nefa ireo mpanabe miandraikitra ity tarantsy ity. Tsy misy ny examen éducation physique na BEPC io na bac satria izahay atao anatin'ny fiombonam-be ny fikambanan'ny mpampianatra ara-panatanjahantena dia miaraka miompom-peo amin'ny mpampianatra rehetra amin'ny fitakiana. Ka noho izany rehefa mivaly ny fangatahan'ny mpampianatra dia vonina izahay hiverina hiasa amita ny adidy sy andraikitra izay napetraky ny fanjakana aminay amin'ny fanaovana ny fanadinana ara-panatanjahantena BEPC sy bac. Iovan'ny paikady ariditra midingana ambony sy mafimafy ireo sendika amin'ny fitakiana ataon'izy ireo manomboka amin'ity herinandro ity. Tsy hijanona hatrany ary itoy isan'andro izay fitakiana izay. Tsy ny eto Antananarivo ihany no ahitana fitakiana mpampianatra fa manerana ny faritra maro toy ny any Atsimo andrefana. Vahaonareo araka ny tokony ho izy ny fitarainan'ny mpanabe indrindra mikasika ny mpampianatra recrutement ny mpampianatra izay misa 9,000 mbola tavelany. Raha vahaonareo zany fa raha voavaha zany dia miditra an-tsekoly ny mpampianatra. Fanampin'izay ny revendication rehetrarehetra dia omeo anay fa te hiasa zahay miandry an'izay zahay raha vo mivita zay tanteraka ara-dalàna izay fitakiana izay dia tonga dia miasa ny mpampianatra eto Atsimo andrefana. Lafim-baovao hafa kosa indray dia samy miezaka manala tena ny tompon'andraikitra voakasika manoloana ny raharaha famarotana ny CEG Analamahitsy. Tsy tonga tamin'ny fotoana ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety androany mpitantana eo anivon'ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena. Laza kosa ny tompon'andraikitry ny commune Antananarivo renivohitra fa tsy namarotra ny tany io izy ireo. Fanadiny Fezo Ravaly. Tsara ny manamarika zany fa ho an'ny commune Antananarivo renivohitra dia tsy nisy ny fivarotana ny tany. Izay aloha zany tsara tsindrina, tsy nivarotra tany ny commune Antananarivo renivohitra fa ity CEG Analamahitsy ity dia tanin'olon-tsotra ary amin'izao fotoana izao dia mangataka ireo olon-tsotra ireo mba ho averina aminy amin'izay ny tany ananany olon-tsotra io ny titre fa ao anatin'izay hoe amin'ny fotoana ilan'ilay olona ny mety efa nisy ny fanarahana matoa tonga ao anatin'izao convention zao ny commune urbaine Antananarivo. Nisy ny fivinany rahanay tamin'ny tale général ny fampianarana ministère ny fampianarana maro ny arahana tamin'ny ben'ny tanàna nanazavany ary raha tokony izy tokony ho avy eto satria mahalala ny atsipriany kokory zareo hitan'ny masonay teo ary mino fa azonareo angatahana any aminy izay certificat immatriculation citation juridique izay tsy misy ny resaka ezahana voizina fa lainga rano fotsiny lainga avy marivo tot satria resaka politika izy. Izay no fanazavany ny tompon'andraikitry ny serasera ny fiadidina ny tanàna Antananarivo renivohitra manoloana ny raharaha famarotana ny tany misy ny CEG Analamahitsy. Ankilany tsy tonga tamin'ny ora farany tamin'ny fotoana ny fanomezana anaovana valandresaka ho an'ny mpanao gazety teny amin'ny CEG Analamahitsy ny tompon'andraikitra mpitantana eo anivon'ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena.
raha nantaniany mpanao gazety ihany koa ny ben'ny tanàna dia mbola nanamafy fa tsy ihany kominy io tany io ary tsy nivarotra izany ny tenany. Mampimebe satria zany a ny ministra vaovao dia nisy olona nanantona azy hoe misy tompony io tany io, le tany misy le CEG amin'izao fotoana zany, dia nanao izy zany naka initiative hoe ameo tanin'ny commune ananganana CEG mandritry ny vacances, dia ireo mpianatra ireo rehefa miditra dia ao amin'le CEG vaovao. Tanin'olona hono zany misy an'le CEG zao io, dia nangataka tany tamin'ny commune izy dia ho afindreo. Tsy namidy le izy a, zay mantsy le voiziny sasany eo hoe namidy fa tsy namidy le izy fa nanao convention fotsiny. Fa mbola ozy vao niantso anazy an'izao maraina, alao ajanona ozy fa za tsy tiako rotana, dia ajanony aloha fa za koa mbola tsy eto toerana fa rehefa tonga miresaka indray mandeha tsika. Ny ariva teo kosa namoaka fanambarana tamin'ny page Facebook ny teo anivon'ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena fa tanin'ny komina Antananarivo renivohitra ny tany misy ny CEG Analamahitsy fa tsy an'olon-tsotra. Navoakan'izy ireo tao anatin'izany ny certificat d'immatriculation de situation juridique an'ity tany ity. Araka ny fanambarana navoakan'ny ministera dia mandainga ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo renivohitra izay milaza fa tsy tany kominaly ny tany misy ny CEG Analamahitsy. Raha tsy haivony ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena ihany koa dia efa niala andraikitra manoloana ity raharaha ity. Ny sekoly no iadidin'ny ministera fa ny tany iorenany dia anjara andraikitra ny kominina araka ny lalàna larana 424 tsipika 820 mifeny fomba fiasa sy fitantanana ny vondrom-bahoaka Itsinjaram-pahefana. Nilaza ihany koa ny teo anivon'ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena fa tsy araka izay noverin'izy ireo fa ho tombontsoan'ny mpianatra ny fifanarahana natao sonia hamarotan'ity sekoly ity. Voninahana foana io fifanarahana io ihany koa ny ministera raha ny fanazavana. Mifamaofao hatreto ary samy miezaka miala andraikitra sy manadio tena ireo tompona andraikitra voakasika amin'ity raharaha CEG Analamahitsy ity. Ny ministera ankilany tsy nanadiady na namotipototra ny zava-misy marina mikasika ity tany ity fa niazakazaka avy hatrany tamin'ny fanaovan-tsiniany taratasy arak'izay ny fampirarahany tamin'ny komina. Fantatra fa misy mpiara-miombonantoka mamatsy ny fananganana foto-drafitr'asa izay kasaina amindrana ireo mpianatra ny CEG Analamahitsy. Mampametra-panontaniana ny mpanara-baovao ny finiavan'ny ben'ny tanàna sy ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena mandrava ny foto-drafitr'asa efa mitsangany iaraha-malala nefa ny tsy fampiny ny foto-drafitr'asa amin'izao fotoana izao. Tsy azo ekena ny fandravana foto-drafitr'asa efa mitsangana na inona fanazavana hoentina manamarina izany. Ankoatra izay, mampitombo ny aiaza efa be eo amin'ny mponina Antananarivo ity tranga amin'ny CEG Analamahitsy ity manoloana ny fahitana ireo tranga tsy fanarahan-dalàna amin'ny fanorenana eto Antananarivo renivohitra tato anatin'ny telo taona izao. Isan'izany ny fanorenana eo amin'ny esplanade Analakely izay nomena olon-tsotra, ny fiantsonan'ny fiara etsy amin'ny paraky Andrefanambojanahary, ny fanefena tany etsy amin'ny vokotany Ampatsakana Anosy, ny fanorenana toeram-pivarotana amin'ny toerana natokana ho an'ny mpandeha tongotra etsy Behoririka sy Soarano. Mampametra-panontaniana ny maro ihany koa ny nanaovana izay vola azo tamin'ireo fivarotana sy fanorenana tsy ara-dalàna eto amin'ny tanàna Antananarivo renivohitra ireo. Taorian'ny rivotra bomba lacrymogène sy ny fifandonana teo amin'ny mpianatra Votovorona sy ny mpitandron'ny filaminana omaly ny sesisesany fanehoan-kevitra nataon'ny reposehatra amin'ny lafin'ny fampianarana sy ny mpiaro-ny zon'olombelon'ny fanadadiana avy hatrany ary. Fampiasana herim-pamoretana izay no ilazany maro ny tranga teny Vontovorona omaly sy mbola nytoy androany iny ampany amin'ny fihetsika ny seho teny an-toerana noho ny sokajiany mpiaro-ny zon'olombelona toa ny CNIDH ho fandinika an-dalàna. Fepetra maro no tokony natao mialohan'ny sy ny fifandonana raha ny fanazavana. Zavatra marina koa nefa ny farany fitokonana an-dalambe amin'ny toerana ataontsika ho an'ny vahoaka dia na tsy mahazo lalana ary dia azon'olona atao ilay mitokona sangy na tsy nanome alala raha ny préfet dia tokony izy manokana mihitsy no tonga mandrava ny fihetsiketsehany. Zay ny lalàna mikasika anao fihetsiketsehana an-dalambe na mamoro vahoaka amin'ny toerana na tsy nahazo lalana zany dia mila manao fampitandrimana intelo izy vao mampiditra an-tsehatra ny mpitandro ny filaminana.
zany raha teny français dia misy première sommation, deuxième sommation dia troisième sommation ka tsy miparitaka le olona zay zany vao tokony any mialalana ny polisy na ny gendarme naparitaka an'ireny mpanafetsikatsena ireny ary tokony ataony amin'ny kafona izy mihitsy no tokony ho avy any manaparitaka fa tsy dia mampitsimitsy antsehatra ny mpitandro filaminana dikan'izany amin'ny ankapobeny dia mandika lalàna ny fanjakana amin'ny lafiny io tsy mampafantatra ny olona n'le lalàna ireo koa tsy manaja ny lalàna zay avoakana izy ireo. Ankilan'izay anatin'ny izony mpianatra ihany koa ny fanaovana fihetsiketsehana araka ny nambaran'ny mpiantsehatra eo amin'ny fanabeazana. Fitadiavana marimaritra iraisana no ahafana misoroka ny fifandonana. Ny mpitandro ny filaminana rehefa manao fitokonana manao fitakiana ny mpianatra dia tokony miandry aty ivelany fotsiny hoe raha mivoaka manimba aty ivelany mpianatra izay vao manao ny hoe manatsahatra ny asa fanokorontanana nataon'ny mpianatra aty ivelan'ny faritry ny sekoly izy fa raha mbola ao anatin'ny faritry ny université izy dia zony tanteraka zany hoe ny mpitandro filaminana tsy mety ny fandatsahana ny bomba mandatsa-dranomaso ao amin'ny faritry ny sekoly fa aty ivelan'ny faritra miandry ny ataony ny vahaolana anankiray ihany koa tena ilayntsika eto Madagasikara amin'izao dia ny fifampiresahana entre ny tompona andraikitra maefa sy ireo mpianatra ireo fa matoy ireo manao fitakiana misy zavatra hitany tsirariny ao. Raha ny zava-misy sy ny toy androany ny fitokonana nataon'ny mpianatra teny Vontovorona. Nisy hatrany ny fifandonana tamin'ny mpitandro ny filaminana ary telo no voasambotra ireto farany hoy ny filohan'ny mpianatra androany. Olana miverimerina tsy vaovao intsony eto amin'ny firenena ny fanaovan'ny mpianatra eny amin'ny ambaratonga ambony fitokonana. Hatramin'izay anefa tsy misy ny vahaolana mivaingana roa ny fitondram-panjakana. Aorian'ny fanaovan'ny mpianatra fitokonana trano vao mandray fepetra ny tompona ndraiky mpanjakana. Tsy vahaolana velively noho izany ny fampiasan-kera amin'ny alalan'ny herim-pamoretana amin'ny mpianatra mitaky ny zony toy izao ataony mpitondra ny aingana avy amin'ny fihetsy-bahoaka izao. Namafisin'ireo ben'ny tanàna nandritra ny atsikasa izay mahakasika ny objectif de développement durable fa tokony atao laharam-pahamehana ny fametrahana ny maha-olom-boafidy azy ireo raha tiana irosona ny fampandrosoana. Fanadidiny mampiona Rakoto Arson. Mitaky ny tokony hanaovana laharam-pahamehana ny fandiniana sy fijerena indray ilay lalàna laharana 440 tsipoka 420 ireo ben'ny tanàna, lalàna izay manamaivana ny maha-olom-boafidy azy ireo ary manome vana ny mpanakorotana araka ity fanazavana ity. Izay ben'ny tanàna rehetrarehetra dia fantatra eto Madagasikara fa miray feo amin'izay hoe ny 2014-020 dia sakana satria ny fahitana an'ireo candidat ben'ny tanàna tsy lany tafiditra ao anatin'ny conseil izay mamingana ny ben'ny tanàna foana amin'ny asany ny tanjon'izy ireo. Eo ihany koa ny statut amin'ny maha-ben'ny tanàna mihitsy raha miheno tsara antsika dia ny solotenan'ny ministra dia nilaza izy ary ao anatin'ny discours ara dia efa misy mahasorenana ny ben'ny tanàna manao hoe raha ny ordre protocolaire ny ben'ny tanàna olom-boafidy dia any aorianan'ireo directeur général ny ministère no ilazana azy aminay zany dia efa anisany hoe tsy fametrahana ny ben'ny tanàna amin'ny toerana tokony hametrahana azy. Ankoatra izay, anisan'ny adivan'izy ireo mafy ihany koa ny tokony hanajana mpitondra ny maha-olom-boafidy ny ben'ny tanàna. Raha tsy ahivana nandritra ity fitondrany HVM ity, natao zanan-kiala hafa ireo olom-boafidy tsy miaraka amin'ny fitondrana. Ny afara mihitsy aza tamin'ny fanesorana azy ireo tamin'ny toerana. Tsy hoe keny intsony izany araka ny fanazavana. Ny zavatra ho apetraka mihitsy dia satria anao fifidianana antsika ary inona no ifehezana ireo olona milatsaka hofidiana mba tsy voelingelina eo anoloanan'ny olona voafidy raha avy eo raha afaka pitsona ohatrany satria izy fifidianana filoham-pirenena zao izay ben'ny tanàna dia manana anjara be da be satria politika no nahatonga ny ben'ny tanàna teo. Dia izy fifidianana zany ary ny zavatra mampalahelo indrindra raha sanatria ka hitranga izay hoe nanoana ny anina indray na nanoana ny anina ny ben'ny tanàna dia atao atsodray izy rehefa avy eo. Io maraina io no nanatanterahana ny atrikasaparitra ametrahana ny tanjon'ny fampandrosoana maharitra na ny ODD. Nanasana manokana ireo mpisetra eo anivon'ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana manerana amin'ny Madagasikara. Miteraka savorivory ny fampiarana ny vérité de prix tsy eto Madagasikara ihany fa any ivelany ihany koa tratran'izany porofon'izany moa ny tranga tany Haïti nietsika ny vahoaka rehefa nikasa ny ampiakatra ny vidintsoloka ny fanjakany fadidiny Michela Renardon.
Savorovoro izay no nitranga tany Haïti ny farany herinandro teo manoloana ny fikasan'ny fanjakana ny antoerana hampiakatra ny vidin'ny solika entina mampiatra ny vidiny tena izy. Nanomboka ny asabotsy teo ny ato nandritra ny fotoana tsy voafetra izay fikasana fampiarana ny vérité de prix izay. Ampiarina eto Madagasikara ihany koa ny vidiny tena izy saingy tsy mitovy amin'ny any ivelany ny fandraisan'ny malagasy azy. Ny vérité de prix tsika eto Madagasikara zany no mahagaga fa ohatran'ny hoe mahapery loatra tsika. Fanjakana zao dia tsy matahotra mihitsy miteny hoe hiakatra isam-bolana zany vidina lasantsy. Zay no teny ministra le karakaran'izay teo aloha. Dia tsika maharitra be zany tsika. Ireo zany mpanaraha misolika ihany mahita an'izay. Fa izy manko mi-imposer fanjakana hoe zao ny anay ny vérité de prix satria raha zany zay maty antoka. Dia fanjakana zany mahita hoe atahoany ty zavatra ty ekena ve zay sa misy zavatra maromaritra iraisana ihany. Dia na izany ara manaiky ihany ankoraka zany ny fitoeram-panjakana satria na dia ataontsika 50 aloha dia ihany ny farany 40 zany ny fanapahany amin'ny ampidiriny eto Madagasikara. Voasikajo firenena mahantra indrindra maneran-tany Haïti 7.7 mponina ao aminy no miaina ao anatin'ny fahantrana lalina ary izao mitaky ny hanafana ny vidiny tena izy izao. Raha tsy ahivona voalaza fa antony mampiakatra tsy ankiato ny vidin-tsolika eto amintsika ny fampiarana ny vidiny tena izy. Elanelana 440 ariary amin'ny vidin-tsolika amin'izao io no voalaza ihany koa fa mbola tokony ho tratrarina. Tsy mety amin'ny fahefa amin'ny vidiny malagasy anefa ny fampiarana ny vidiny tena izy raha ny fanazavana. Tsy mety eto amintsika vérité de prix satria tsika na fahefa amin'ny vidintsika arake dia ambany dia ambany. Atahoana moa ny fatrano ohatrinona, ny écolage ohatrinona, ny taxi brosy sy ny taxi be mety hiakatra zany rehetra zany hoe korotana daholo zany rehetra zany. Fanjara fanjakana mandamina an'izany fa rehefa tsy hainy zany tsy mahay mitantana izy zany satria inona no mampisy azy eo ny pisiny dia hoe anamaivana ny fahoriam-bahoaka. Tsy nisy mihitsy nyrotsaka tamin'eo hofidiana filohan'ny republika ka hiteny hoe ataoko lafo be fiainana rehefa tonga eo ka lany. Tsy nisy antena zany mihitsy satria hoe anamora ny fiainana, anao zay asambatra amin'ny vahoaka satria izay ny antony ny fidianan'ny vahoaka. Hatreto aloha tsy mbola misy ny fampiakarana ny vidin-tsolika eto amintsika na fantatra aza fa tsy maintsy mbola misy zany ato. Mbola manzavazava amin'ny rehetra ihany koa ny tena marina mikasika ny fampiarana ny vidiny tena izy, indrindra ny manoloana ny fahafantarana fa ny hetra alain'ny fanjakana no tena mamaritra ny ampahany betsaka amin'ny vidin-tsolika eto amintsika. Fitenany dokavarotra eto amin'ny fampahalalam-baovao Kolo TV aorianan'izay ny atantsika ny mahakasika ny trano 420 izay narodana tamin'ny komina Ambomanga kely eo ihany koa ny fanomanana ny fankalazana ny fa 530 taona ny tarika Raimbilanja rehefa avy eo ary. Ho fankalazana ny 530 taona ny tarika Raimbilanja atmospheric event manolotra ho anao cabaret concert goavana iran'ny tarika ireo irana palasa sy nahafantarana azy hatramin'izay ny zoma 13 jolay manomboka amin'ny 7 alina ao amin'ny dôme Akorondrano baf 20 000 ariary ary ny 30 000 ariary ho an'ny famandriana filan-kevitra 034 16 472 74 034 05 481 21 034 73 908 95 azadinonary Raimbilanja ao amin'ny dôme Akorondrano ny zoma 13 jolay amin'ny 7 alina banoana Kolo TV Kolo FM. Profite des bonus sur les offres Telmanet.
tape le dièse 322 étoile 8 dièse. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Araka ny fampahafantarana teo eny Dunkerque izay indray noronan-tsara raha antsika ny oalina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anoizantsika ny vaovao dia trano miisa 400 ao Ambolitara, commune Ambohimangankely no narodan'ny orinasa tsy miankina iray ny herinandro lasa teo raha ny filazany ireo izay niaran'izany fandrodanana izay tsy nisy fampahafantarana mialoha raha ny fanazavana azo io ny nasaina. Fa zay miasa ry varatra ry dia avy any maheno an'le billa hoe inona zany dia nena zany ny tranoko teto ambony teto dia tonga avany fotsiny ianao vao hoe fa inona zany dia hoe misy fandrodanana trano ny ao atsimo ao dia parapatonga ny avany zany efa rava le trano dia na ny efa nirodana teo zany le tolona iny dia na zay ary nitarika an'le tolona anankiray lavitra be ary dia mbola enjeha an'le billa mbola nitotofana tany any le tolona efa mbo hoe navotana zany mbo hoe tsy ho simba dia Fianakaviana manodidina ny 520 no tsy manan-kialofana ao Ambolitara, Fokontany, Ambohitrombiavana, commune Ambohimangankely. Antony, narodana orinasa tsy miankina iray ny trano fonenan'ireo mponina fa hoe ilain'ny tompony ary akanina ranontany. Fandrodanana izay tsy nisy fampandrenesana fa ihany koa feno fitaka hoy ireo mponina. Raha nisy zany fivoriana talohan'ny fotoana tatsy nisy tany alainy sozia ao totofana ranontany dia teto nisy trano teto ambony teto dia tsy any amin'ny lenakana ranontany fa le taty indray voarava le trano le taty amin'ny party andrefany dia io rahantsika mahita moa zany le trano rava zany reo faharoa manaraka zay tsy vitan'io fotsiny fa hoe mbola ampitadiavin'ny oravana dony reto trano rehetrarehetra reto zany dia zay mampalahelo an'le vahoaka satria reto vahoaka reto zany hitanareo fa olona sahirana maronona trano io ary ty trano ty nefa efa niorina efa ela be reto tanana reto efa 20 taona angamba zay Ndrodany teto ny trano reto amin'ny larobia teo an-tamin'ny folo sasany teo tsisy taratasy tsisy ninona Nanajary ireto mponina ireto ary manaiky miala amin'ny taniny saingy mangataka ny fanajana ny zon'olombelona sy ny lalàna velona. Rehefa tokony isy ny fandrodanana tokony mba isy zany fampilazana mialoha sy ny zavatra rehetra tokony procédure mandeha amin'izany hoe fandrodanana trano zany fa tsy tonga dia manao soroka. Tsy misy zavatra tsy azo ifampiresahana fa kosa aza manao atsindrikelika aza manao tsindry azo lena malagasy vahoaka majinika ianareo lehibe any. Dia manino izy tompo raha mba nanome taratasy fampiomanana anay vahoaka hoe mirotana ny tranonareo amin'izao nefa dia tsy nisy zay zavatra zay. Zay manaiky hiala fa misy fampirarahana misy mifampiresaka fa tsy tonga dia vitany hoe arotana anay fotsiny ty trano ty. Ny mampametra-panontaniana ireo mponina ety an-toerana ihany koa momba ity raharaha fandrodanana trano eto Ambohimangankely ity dia ny hoe nahoana no ety amin'ny tany misy trano fonenana no hakana ranontany anamboarana lalana ary inona no antony nanapohana azy ireo raha ilaina ny tany. Tato anatin'ny andro vitsy nisy fakana-keriny sy asan-dalo ny sesisesy tao amin'ny commune Malambandy nitranganana fanafihan-dalo indray tany an-toerana omaly alatsinainy ariva nisy tamin'ireo andro masom-pokon'olona no namony hainy fanadina Henri Florian. Miraviravin-tanana ireo mponina amin'ny commune Malambandy manoloana ny resaka tsy fandriam-pahalemana indrindra fa ny fakana-keriny izay tsy misy fiafarana. Nitrangana fanafihan-dalo indray tany an-toerana omaly ariva. Misy tamin'ireo andro masom-pokon'olona aza no namony hainy. Tsy hita mazava ny fandraisana andraikitra ataon'ny mpitondra mahefa indrindra fa nampitandro filaminana ny an-toerana. Mitondra fanazavana makasika ny zavanisy ny komandin'ny brigade Malambandy. Raha nanontaniany mpanao gazetiny Cool TV FM ny komandin'ny brigade Malambandy dia nilaza fa mandray andraikitra. Tsy hita mazava nefa izany andraikitra raisin'izy ireo izany fa vao maika mitombo ny asa ratsy misy eo amin'ity commune ity. Tamin'ny alina zany tokony tamin'ny fitonga sasany misy dahalo zany efa day zany anatin'ny opération manapidahalo efa day zay amin'ny croisement ery misy dahalo efa zany miafina efa sambotsinay nanambotra olona anankiray atao hoe Raklody afa tsy azo ndreo ny tohitsaka zay ny azo lava lasa amizay zany zay sy ny fokon'olona miamby kizo sy nanaraka dahalo ka nisy dahalo miafina zany akaiky ny toerana zay
mivoaka ny taranany avaradio avao. Dia misy fokon'olona roa zany voatifitra, roa maty, roa maratra. Dia nandeha any zany niaradia hatramin'izao any mianatsimo, mianatsinanana. Amin'ny fokotany an'izao zany niaradia hatramin'izao. Na misy le fepetraresina io ampandraisina andalo le fokon'olona. Ataony fiambena sakaliny, miaraka amin'ny andro maso fokon'olona ihany. Fa tsy pelirazy moa ny lalan-dratsy. Fa agnatin'ny fikaroa zao 5 zao voasambotra hatramin'izao. Dia voasambotra naina amin'ny kidnapping 3, dia tamidaliny votontanihaly 5 valy zany le olo voasambotra tompo am'izao. Sy mivody io fa zay dalitra dia malatompo zay amin'ny tribunal de fermement atao tompo. Tsisy hoe dahalo vototsy zany amina eto. Fotony zay misy opération natao teo, dia zay olo voasambotra amiko dia tsy maintsy déféré fa azo manao compte rendu atao amin'ny procureur mikasika izy. Raha milaza fa manao ny asiny eo anivon'ny gendarmerie, toa tsy ahitam-bokony anefa izany. Manoloana ny tsy fandriam-pahalemana misy ao amin'ity commune ity. Raha ny fihetsiketsehan'ny mpitandro filaminana nefa, tokony voahary ny vahoaka sy ny fananany. Ny magaga, tsy ny dalo izay manafika no samborona, sy ampiasana basy sy fitaovana mahery vaika, fa ny mpampianatra sy ny mpianatra izay mitaky ny zony, toy ny tranga izay nisy omaly, teny votovorona. Sasalahy 30 isa kosa natao didipoitra fao be izay nikarakarainy antoko malagasy miaramiainga androany tao amin'ny commune Talatany Volonondry. Manala ny fahasahiranany ray aman-dreny ity hetsika ity hoy izy ireo Albertin Ramialarivo. Ho fanohizana hatrany ny hetsika ara-tsosialy karakarainy antoko malagasy miaramiainga. Androany, teto amin'ny commune Talatany Volonondry no nanatanterana ny didipoitra fao be. Zazalahy miisa 30 no natao famorana fao be. Ankoatra izay anefa dia nisy ihany koa ny fizarana kilalao an'ireo ankizy rehetra natao didipoitra. Fanalana ny fahasahiranany ray aman-dreny ny hetsika raha ny fanazavana. Amin'izao moa ty didipoitra fao be ity dia makasitraka ny fanatsatrarana sy mitsinjo ny voaka madinika amin'ny commune Talatany Volonondry dia misaotra betsaka anareo. Mahafinaritra ary akasitrahana voaka madinika ilay izy zany. Ka maimaimpona ilay izy dia izay mahatonga anay hanao anazy ity. Manala fahasahiranana ka. Ankoatra ny mahalavitry ny renivohitra ny commune dia vitsy ihany koa ireo mpitsabo ety ambanivohitra ka antony nahatonga ny ankamaroan'ireo ray aman-dreny tsy nahavita didipoitra ny zanany. Zava-dehibe araka izany ny didipoitra fao be maimaim-pona tahaka izao hoy ny ben'ny tanàna ny Talatany Volonondry. Androany moa zany dia andro natokan'ny commune Talatany Volonondry hanatanterahana ny didipoitra fao be izay iarahana amin'ny malagasy miaramiainga. Marina fa Talatany Volonondry no mikarakara ny didipoitra io fa ny commune Rahavavy manodidina koa dia tonga eto miaraka aminay eto. Midika zany fa maro dia maro ny zaza ho atao didipoitra. Izy io dia marihana fa efa fanao isan-taona zany dia iarahanay amin'ny malagasy miaramiainga ary tsy andoavam-bola fa maimaim-poana avokoa. Amin'ny andro anio koa miaraka amin'izay didipoitra izay amin'ny mahadidipoitra azy dia misy ny fanomezana kilalao ho an'ny ankizy izay foraina amin'ity androandroany ity mba ho famalifaliana ny ankizy tsirairay avy. Dia mirary ny ankizy rehetra koa zany izay atao didipoitra amin'ity anio ity mba tsy ho ela fery. Noho ny fiara-miasa teo amin'ny commune sy ny antoko malagasy miaramiainga no nanatanterana ny hetsika. Ary ao anatiny ny vinan'ny antoko malagasy miaramiainga ny fijerena ny sosialim-bahoaka ety fotony toy izao. Manateraka izao asa sosialy izao zay satria raha malala amin'ny fahasahiranana vezivezena dia izay mihitsy no manantona anareo ety fotony manateraka an'izao zava-dehibe amintsika malagasy amin'ny fanaovana didipoitra zany ka izay tsy hanaovanay ao malagasy miaramiainga ambany zavatra anareo ety fotony tahaka izao. Raha malala amin'ny fahasahiranana ozy teo fa raha anao zaza anankiray tena sahirana tokoa ny ray aman-dreny. Ny didipoitra izay atao dia didipoitra alamericaine tsy mandeha raha zany afaka tonga dia manao pataloha zaza rehefa avy eo fa tsy domidomina fotsiny le fely amin'le izy zany. Ankoatra ity androany ity sy izay efa vita dia mbola maro ny hetsika ara-tsosialy ho atao izay miantefa tanteraka amin'ny vahoaka ny fotony. Itoy eny amin'ny commune Masindray ny hetsika ao amin'ny andron'ny Rampitso. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia hotototsaina amin'ny 17 volana Jolay ho avy izao ao amin'ny dôme Akorondrano ny fanombohana ny fankalazana ny 570 taona ny tarika Raimbilanja fampisehoana izay havaka amin'ny efa mahazatra araka ny fanazavana azo fanadina.
Ianao maika ny andao tsy tamana. Andro vitsy sisa no isaina dia ho tonga eo amin'ny fankalazana ny 5 taona ny Irana amin'ity taona 2024 ity nitarika Irem-Bilanja. Ho fanikafana izany fankalazana izany dia isy ny cabaret spectacle tontosain'ny nitarika eo amin'ny tao Makorondrano ny zoma 17 Jolay izao. Fankalazana ny 15 taona ny tarika Irem-Bilanja izay hoentina antsehatra ao amin'ny dôme Makorondrano amin'ny 13 juillet manomboka amin'ny 6 oralina dia mizara telo ny fampisehoana izany hoe ny fampisehoana voalohany dia atao arakaraky ny namorona nitarika an'ilay hira moa izany fa hoe ny fizarana voalohany dia misy fiatoana kely ampovoany ary amin'ilay fiatoana kely ampovoany amin'ilay anankiroa dia misy cover, misy mpihira manao cover ny hira nitarika Irem-Bilanja. Efa vonona avokoa ny eo amin'ny lafin'ny fikarakarana na ny jiro na ny fanamafisam-peo ny fandriampahalemana fa indrindra nitarika Irem-Bilanja raha ny fanazavana ny mpikarakara. Karana amin'izao ora sy fotoana itenenantsika izao dia efa milamina tanteraka ny mpandray anjara rehetra ao anatin'izany na ny sonorisation, lumière, ny sécurité an-toerana, ny fikarakarana ny sakafo ihany koa satria dia misy sakafo atao efa fonona avokoa ny zavadrehetra. Tena mampiavaka azy dia io amin'tinana n'izay parcours rehetrarehetra izay. Izany hoe anaovan'izy ireo ny hira rehetra izay nampalaza nitarika hatramin'izay ary anehoany ihany koa ny hira vaovao satria na dia efa 5 taona ary izao nitarika dia tsy mijanona mihitsy mamorona. Andro iray izay ahafahan'ny mpankafy azy ireo hiara-mifaly amin'ny tarika Irem-Bilanja ity andro ny 17 ny volana Jolay ity ho fanombohana izay fankalazana izay. Tsika rehetra izay nanaraka ny tarika tamin'izay 15 taona izay dia mampatsiahy fa mbola eo nitarika mbola dôlo zalahy ireo namanareo rehetrarehetra ireo tongava fa fotoana anankiray eo antsika indray ity dia sady miaraka miditsika miara-mandihy dia rehefa tonga ny antracte dia mba afaka miona kely dia mifampiresadresaka dia manao ny vina anaovana ny taona manaraka indray. Tsy ny mpankafy nitarika eto Antananarivo ihany no azo ny anjarany amin'ity fankalazana ny 17 taona ny tarika Irem-Bilanja ity isy ny fitetezam-paritra maro amin'ity fankalazana ity. Miova saina sy fana tsy tamana efa leo ka tsy tana. Ho fantatra androany kosa ny ekipa voalohany izay tafita amin'ny lalao famaranana amin'ny taranja baolina kitra Sefedina ho tompon-daka maneran-tany fantoka bebe koa any Rosia. Araka izany ny sain'ireo maro mpity baolina Fanadiny Mikael Armarola. Ao amin'ny kianja Saint Petersburg ao Rosia no anatanterahana ny lalao manasadalana voalohany iadina no tompon-daka eran-tany amin'ny taranja baolina kitra. Les Bleus any Frantsa sy ny Diable Rouge any Belgique no ifanandrina amin'izany. Ireo ekipa ireo izay samy mifankalala soamantsara no izy ireo efa nifandona matetika. Raha ny zava-misy hatreto dia nanatombo teo amin'ny isan'ny fandresena ry zareo Belgique izay natratra isa 30 raha in 420 kosa ny an'ny La Frantsa ary teo amin'ny ady sahala ny 7 ambiny tao anatin'ny fiaonana misa 7 teo amin'ny rotonta. Samy andrandra fandresena avokoa ireo ekipa ireto raha ny fanazavan'ireo mpankafy baolina kitra nanontaniana. Resy ny Frantsa izy androany, roa ny Frantsa dia iray ny Belgique. Ny Frantsa zany ao amin'ny avant izy no matanjaka be misy ny Mbappé. Ny azy amin'ny Frantsa, ny anton'izay misy vera amin'ny Belgique telo mihitsy tsy afaka manao amin'ny demi-finale io. Dia nefa le Frantsa tena complet. Belgique no alainay roa ray Belgique. Efa mifoatra be le baolina Belgique. Samaka Belgique. Roa ray baolina io. Belgique aloha za mahay satria izy naresa le Brésil. Resy France. Resy Belgique roa ray. Eo amin'ny physique zany rythme be zany Belgique. Za maka Belgique amin'ny mondial io. Ny angalako Belgique ave. Le Belgique ny filalaovany zany ny tiako. Belgique. Belgique sy Croatie ny finale. Famaranana alohan'ny fotoana raha ny filazan'ireo petit baolina.
raha ny erijikany ekipa roa tonta dia manana tombony la frantsa any amin'ny vodilarana raha oharina amin'ireo diable rouge. Ny ekipan'ny Croatie sy ny ekipan'ny Angleterre kosa no amarina n'izany manasadalana izany amin'ny sivoral eto amintsika trany. Vaovao mafany amin'ny resaka tontolon'ny baolina kitra izay dia namoaka fanambarana ofisialy tamin'ity androany ity ny Real de Madrid fa nifindra any amin'ny ekipa italiana Juventus de Turin ny mpilalao kalaza Cristiano Ronaldo na CR7. Taterina aminao eto ihany moa no mahakasika izay fiamindrana ny Cristiano Ronaldo izay fa izay nyvadiantsika maresaka iraisam-pirenena. Notendren'ny Donald Trump ho filoha fitsarana avaovao i Brett Kavanaugh fanendrena izay azo lazaina fo ampiovany fitsarana any États-Unis any fanadina. Notendren'ny filoha Donald Trump ho filohan'ny fitsarana avaovao any États-Unis i Brett Kavanaugh na dia beaza ny fifandanjana nisy teo aloha ny filohan'ny États-Unis dia manana fahafahana anomeny akamarony ny mpitahiny ny raharaha eo anivony andrim-panjakana. Ny fitsarana tampony io zay manana ndraikitra hanapa-kevitra tanteraka amin'ny adevitra lehibe eo amin'ny fiarahamonina. Ity safidin'ny Donald Trump ity izay ametraka fitsipika vaovao sy fiovana lehibe eo amin'ny tontolon'ny fitsarana any États-Unis. Nilazainy koa nefa ny loholona republikanina roa fa ny filohan'ny fitsarana avy hipetraka eo dia tokony hanotra ny fanalan-jaza. Saingy ny mpitsara notendren'ny Donald Trump dia tsy maintsy ao amarininy eo anivony loholona. Azo lazaina ihany koa fa lovabe manan-danja indrindra apetraky ny filoha ny fanendrena ny filohan'ny fitsarana tampony tahaka izao. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity. Ankasiany ianao nanaraka izany. Soa fa tsara atao tompoko. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.